Reto zany zay le ankizy ato madama de Faly miarahaba re zahay tompoko ambassade malagasy ato amin'ny ambassade Alter Center Koweït dia mba mangataka vonjy izahay ka mila fanampiana. Miarahaba antsika rehetrarehetra, mino aho fa salama tsara isika. Ialana tsiny ho an'izay tena tia manaraka ny tantara izay avoakan'ny Info Éveil fa ho araka ny noteneniko tamin'ny farany dia ajanona aloha kely vetivety fotsiny aloha mandra-pahavahan'ity ity mandra-pahazahoantsika izany fahitantsika vahaolana mikasika ireto rahavavintsika, zanatsika ao Koweït. Nahitana, nazahoana, nisy nanao polémique sy lasa olana be ilay resaka Koweït ny fampodiana ireo ankizy ireo satria misy ankamaroany misy fifangaroana groupe-n'olona maromaro izay mahazo tombontsoa amin'ireto ankizy ireto izay alefa hody no nanao resaka tsy dia matotra loatra, manao menace satria niteny izy ireo hoe ataonay izay rehetra rehetra tsy hangalan'ny fitondram-panjakana ireto ankizy ireto. Ataonay izay rehetra rehetra tsy hitongavan'i Andry Rajoelina any Koweït satria Andry Rajoelina izany namanay ka ataonay izay rehetra rehetra tsy hitongavan'izany. Dia eto aho izany dia efa miteny manao izao filazana izao ho antsika mpitondra fanjakana, ho anareo mpitondra fanjakana ao Madagasikara, ho anao filoham-pirenena dia raha maheno izao fangatahana izao dia ataovy ny asanao tompoko satria misy ireo olona élément perturbateur izay manakana ny hanaovanao ny asanao, manakana ny hangalana ireto ankizy ireto satria miteny hoe tsy misy porofo, io ny porofo, ho apetrako eo ny porofo, izao ny porofo dia ho jerevo tsara fa anatin'ny ambasady anankiray ohatran'ny sardine ny misy ireto ankizy ireto. Reto zany zay le ankizy ato madama dia Faly miarahaba re zahay tompoko ambassade malagasy ato amin'ny ambassade Alter Center Koweït dia mba mangataka vonjy izahay ka mila fanampiana dia ato zahay sahirana maro ny marary dia folo izao ny ankizy tsy ampy taona ato Dia ny olana anay izao a, betsaka ny complet dossier efa vita fa tsy manana hevitra hodiana zay satria ny directeur ny Alter Center amin'ny ambassade Koweït zao a mangataka ny fahatongavan'i Andriamatoa Andry Rajoelina aty Koweït, i président. Satria mba mangataka zahay ho tompoko mba alaina ampanindroany zahay rehefa na dia nisy aza ny tsy mety nataon'ny rahavavinay teo aloha efa tafody any an-tanindrazana ka mba mamela anay fa mafy te hody an-tanindrazana zany. Dia ankamaroanareo tompoko tsy manana passeport dia takiana vola zahay efa mitsoaka any amin'ny tranon'ny patron dia tsisy n'inon'inona complet aty aminay. Dia ny dossier izay anananay kely efa vita ny ampodiana anay efa roa volana ny sisa, iray volana sy tapany angambany dia tapitra an'izany dossier ny laisse passer anay izany fa après six mois koa vao manao ny mety manao vaovao indray mandeha. Ka mbe mangavy anareo Antanandroy zahay re tompoko fa te hody fa mijaly zahay ato amin'ny ambassade efa miisa 115 zao zahay ato amin'ny ambassade. Dia en plus ny moa efa betsaka koa ny ao an-tokotany ao dia tsy avelan'ny sécurité miditra satria raha tsy tonga ny ny lehibe anareo dia tsy mahazo miditra dia en plus n'izany koa mangataka vola zareo raha tsy manana 115 na 180 dia tsy mahazo miditra ato amin'ny ambassade. Dia zao ny iainanay ato. Dia nanome fampatokisana anay zareo dia tsisy ny tohin'le fakana anay aty Koety. Ka mba mangavy re zahay tompoko mba raiso an-tanandroa fa te hody zahay mafy zany te hody any an-tanindrazana zany fa tsisy mikarakara. Dia ny chambre misy anay zao anankiroa dia ato zao ny anankiray dia mba mangataka re zahay tompoko mba raiso an-tanandroa fa mijaly re zahay tompoko. Dia mba miangavy re zahay. Maheno. Misy zaza tsy ampy taona ve ao amin'ny miaraka aminareo ao? Misy zaza tsy ampy taona ato aminay ato dia mba mandehana eto ilay tsy ampy taona mba ho hitan'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Tena mba miangavy re izahay. Ireo izao ny ankizy tsy ampy taona. Ireo ny ankizy. Maheno tompoko azafady. Firy taona izao ny taona ny farany ambany indrindra? Ny fara, ny farany ambany izao 15 taona. Zareo ireo eo amin'ny hatramin'ny 19 taona dia ao ny 16 dia ao ny 18, 19 dia ny iray angamba ny 20 taona. Fomba nanahoana no nitongavan'ireo ankizy ireo? Fomba nanahoana no notafavoahan'ny aéroport Madagasikara? Azafady. Efa noteneniko tao izay. Ahoana ny fomba nahatongavanareo amin'ny aéroport dia nahatongavanareo taty Koety? Dia ato koa mbola misy ankizy iray te hiteny satria vao anisan'ilay voafitaka aloha izy hatramin'ny karama dia mangataka fandraisana anay an-tanana tompoko. Dia ny taonanareo ao anaty passeport any Koweït firy taona? Mitenena mafimafy. Misy olona mikarakara papier-nareo. Papier nandehananareo taty. Zahay o, tegna mijaly Madagascar tanke zay avy eto aminjegny teleko zay zay andeha tatô nivolagnin-jareo mila 23 ans, olo koa tsy tondroky 23 ans zare tsy mahazo mandeha Koety. Ke zay avy teto aminjegny nagnampakatra taogno zay nandeha ty Koety. Hono teto aminjay tegna mijaly zay patron-nay tsy magname karama zahay. Zegny aminjay nahatonga zahay niboaka andeha hiasa ivelany nefa zay tratran'ny polisy miditra aminjay zay tafiditra amin'ny ambassade. Ke zay avy aminjegny zay ke tegna agnatin'ny tiôdy zay tsy sahy mikarakara zahay. Ke nitakin-jare vôla zahay hodianay Madagasikara nefa zahay tsisy vôla, vôlanay amin'ny patron-nay tsy namezan'ny patron zahay. Ke mbô miangavy areo olo maventy an-tanàgna zahay Mbô andeha agnatiny zay atao fa tegna mijaly zahay, hanigny hoaninay ao tsy manjary zahay tsisy vôla, takianjare billet zahay lafo be le billet takianjare aminay ao nefa zahay tsisy vôla, manjay tegna mijaly. Noho ny fijaliagna lay misy agny Madagascar ke mijaly Madagascar fa mijaly ke naregny Koety naregny Koety hoe lafo karama Koety zay teto aminjegny naregny izy zay mbô Zahay mbo agnatin'ny mijaly zay akagny, ke zay avy teto aminjay nanampakatra taogno zay, zay tegna mbola zaza zay fa noho ny fijaliagna misy Madagascar na regny koa tsy 23 ans tsy mandeha Koety, zay avy teo nanampakatra taogno zahay nagnamboatra copie nampakarigny taognonay, zahay mbola zaza zay fô taognonay nampakarinay. Manjay. Volanay tsy azonay tamin'ny patron-nay. Zay avy teto aminjay niboaka zay mbola andeha hitady asa ivelany fa zahay tatitra polisy zay andeha hiasa ivelany nampiditra polisy takato aminjay zahay zay keo hody Madagascar nefa zay tsisy frais tsisy billet. Nay marary. Eh, misy marary. Iry zare an-tragno reo. Ary ity tsy salama. Karaha an'ity zao raika ty zao taminay nididiagna fandesita ty tsy salama taminay nididiagna. Dia ireto le tsy salama, ireto le tsy salama zao ireto. Ireto tsy salama daholo. Dia le problème aminay ato madama na ino raha tsy marary aminao na marary nify anao na azo na mivalan-drano anao na mahino dia paracétamol ray ihany ny azo hohanina. Tsisy ankoatran'izay ny zavatra omen'ny zareo. Dia manahirana be ilay izy e. Dia marobe ny ankizy tsy salama. Izany ny fatoritorinay ohatran'ny sardine izay ato matory rehefa amin'ny alina ny andro. Mbola misy gasy maro any ivelany satria na dia ny ato an-trano aza sahala amin'ny sardine dia tsy ampidirina zareo nefa any an-tokotany mahafana be mandeha amin'ny 90 degré an-tokotany akagny dia any an-tokotany tsy ampidirina zareo satria na tsisy ampidirana mihitsy ny ato an-trano ohatran'ny sardine izay ato rehefa matory amin'ny alina. Tsy misy mijery le marary na infirmière Eh na. tsisy tsisy niniana mihitsy. Zareo mihitsy aza nanome alalana hoe antsoy ny fanjakana nareo fa tsy manana vola hanefana billet nay mody hono zareo. Dia any amin'ny polisy koa nge mbola be dia be ny any amin'ny polisy e, ny ato an-trano efa feno, any an-tokotany tsy ampidirin-jareo, any amin'ny polisy mbola marobe karaha anay koa amin'ny polisy any. Dia amin'ny polisy Koety eto. Amin'ny prison. Dia hitan'i Madama dia ilay zavatra tsy mahazo kely ilay fangatanay izany dia ny fampodiana anay meka dia ilay fandraisan'ny zareo andraikitra ho an'ireo izay mbola satria izany marobe mbola te hody any ivelany any fa noho ny le tsisy mikarakara eto izay izany no zavatra tadiavinay voalohany indrindra le fangalana ny ato amin'ny shelter aloha dia le any amin'ny polisy dia le fanontaniana mipetraka izany amin'ireto Koetianina ireto hoe inona ny antony hitazomana anay fotsiny ato ohatra izao vao niditra tato izay nanagnanay izany 200 680 izany nangataka hoe mba andeha hanome vola ohatran'izao nefa 5 personnes ihany ozy izy no mandeha tsy mandeha androany fa après un mois koa dia nefa izany le vola efa tsisy daholo ka miangavy dia milela paladia amin'ny filoham-pirenena izany mba hijery akaiky anay aty fa tsy dia hoe sitraponay le izy fa noho ny tsy fahampiany any Madagasikara dia misaotra anao no mandray andraikitra. Any amin'ny ry dadatoa izao dia mbola misy ankizy be dia be satria tsy fantatra hoe firy ny isany any. Izany hoe any amin'ny polisy satria izay manko fiantsoanay anazy ataonay dadatoa zareo. Any amin'ny polisy mbola be dia be ny any fa tsy fantatra hoe firy ny isany. Satria talohan'ny fetin'ny islam teo izany dia nandroaka ankizy be dia be zareo dia maro ny gasy tafiditra any. Ka mba miangavy anareo manamboninahitra re mba hitsinjo anay akaiky aty fa aza dia mihaino feon-dakolosy loatra satria eo amin'ny 90 pour cent zao dia miala ny tanindrazany hoe hitady ho an'ny ray aman-dreny sy ny fianakaviany sy ny zanany. Tsy voatery akory hiala tanindrazana dia dia varo-tena ny dia agny. Zay angamba no azoko agnamafisana azy sao dia misy mbola hiteny. Reto zahay reto re, mba miangavy re ry président ô alaivonareo zahay e, fa tegna te hody. Zay angamba dia merci beaucoup. Dia manantena ny valiny mahafapo zany zay rahavavy e. Dia manantena ny valiny mahafapo zay fa tena mijaly sahirana mihitsy re zay ato e. Iyo. Iyo, misaotra anao mialoha e. Misaotra ô. Ao ny marary izay vao avy nodidiana, ao ny marary vao avy natao opération, dia ny na marary nify na marary inona dia paracétamol anankiray ihany no hohanina, izany amin'ny maha olona amin'ny maha samy gasy dia tokony hanaovanareo fitondram-panjakana fanehoan-kevitra, hanaovanareo fitondram-panjakana vahaolana, andraisanareo vahaolana. Ireo ihany koa ny ankizy izay tsy ampy taona, tsy ampy taona, 14 ans, 15 ans ireo ankizy ireo ary ampiakarina ho 23 ans, 25 ans ny 29 ans ny taonan'izy ireo. Jerevo tsara fa raha amin'ny maso maha olona, maha olona tompoko dia izao ankizy izao dia tokony zaza tsy tokony mbola hiasa fa ny zavatra tsy fantatra fomba manahoana no mahatafavoaka ireto ankizy ireto ao Madagasikara ny tafavoahan'ny aéroport ity raha mahita izao fa tena mbola ankizy mbola vao erotrerony, mbola eo amin'ny âge de puberté, mbola eo amin'ny amin'ny taonan'ny fialan-tsakana nefa no alefa mandeha miasa ary any amin'ny tany izay sarotra indrindra tsy dia misy loatra ny droit droit de l'homme amin'izany toerana izany. Dia angatahana eto izany an, président Andry Nirina Rajoelina sy ny mpitondra fanjakana ao Madagasikara dia ireo ny vahoakanao, ireo ny ankizy izay izay hanampy ny ray aman-dreniny satria hila ravinahitra hiasa amin'ny fanampiana ny ray aman-dreny no nialan'izy ireo tany Madagasikara nefa izao ny situation iainan'izy ireo. Misy maro dia maro ireo ankizy ireo te hody nefa. sakanan'ny sasany satria misy karazan'olona izay mahazo tombontsoa manao mampivaro-tena an'ireo ankizy ireo, manao mampanao film mamoafady ho an'ireo ankizy ireo ary manararaotra manao harcèlement moral, harcèlement physique satria efa ao anatin'ny problème ireto ankizy ireto, mbola araraotiny tsy mataho-tody ampanaovinaovina fahatany dia avy eo avadikan'izy ireo ny resaka. Iny tsy dia idirako an! Fa ny tena mahatonga anah mitsangana dia ireto zaza tsy miampy taona, ireto zaza marary, misy rahavavintsika, misy zanatsika marary ary mila fitsaboana izy ireo, misy ny natao opération, misy ny marary mahazo manana karazana aretina nefany tsy misy mpiahy, tsy misy infirmière mijery azy ireo, tsy misy mpitsabo izay manara-maso azy ireo fa dia ry zareo samy Malagasy, ry zareo samy mpirahavavy, ry zareo samy ao anatin'io ambasady iray ao io daholo no mifampitsabo, izany hoe mifanavotra. Dia mangataka ho antsika gasy rehetrarehetra, raha manam-po dia aleo tsika hihetsika. Ho anareo ray aman-dreny ireto ankizy ireto, mitsangàna ianareo satria zanakareo aty mijaly. Ianareo nandefa ireto ankizy ireto handeha hiasa amin'izao sady tapaka ny vola ho alefa alefany any aminareo hanampiana, hanavotana, ho an'ny valibabena ho anareo, ny zanakareo aty mijaly ka ok isika ray aman-dreny izay maheno izao vaovao izao, izay maheno ity vao ity vidéo ity mba hitsangana hanampy hanao izay rehetra rehetra hitsanganany mpitondra fanjakana malagasy mba hanao izay hiverenan'ireto ankizy ireto any an-tanindrazana. Izay ary izany fa ataoko fohifohy satria hiverina matetitetika eto isika mandra-pahandraisana vahaolana, mandra-pahitana vahaolana, mandra-pahalasan'ireto ankizy ireto. Ary etoana aho izany dia mba miangavy aloha mba miteny ho anareo mpitondra fanjakana ao Madagasikara mba jerevo im-potony re ireo ministera na ireo karazana boîte, agence izay manao kara-panondro passeport tsy ara-dalàna na passeport sandoka mampiakatra taonan'ireo ankizy tsy ampy taona ireo. Ireo manao taratasy sandoka mandefa ny gasy andeha hiasa ary jerevo im-potony ihany koa ny zavatra misy fa raha faharatsy nareo mba mandeha mandefasa olon-dehibe mandefasa karazana delegasiona mba hikarakara ireo ankizy ireo satria ny amin'ny tany arabo sasany toy ny any Dubaï dia misy ambasady miaraka mikarakara ireo ankizy ireo fa nahoana ny ao Koweït, ny ao Arabie Saoudite, indrindra indrindra ny ao Koweït tsy jerevanareo. Ataovy ny rapatrier-na ireo compatriotes-tsika ireo, ireo gasy ireo raha ohatra ka tsy expulser ny Koweït ihany ilay izy raha ohatra tsy manome, tsy manao expulsion ry zareo dia aleo atao ny rapatriement. Izay ny hataka, izay ny fangatahana izay atao dia isaorana betsaka, isaorana antsika rehetra rehetra nanaraka hatramin'ny farany dia hojerevana sy ho arahintsika maso antsika Malagasy rehetra rehetra satria manana zanaka ireo ankizy ireo, manan-janaka, manana vady aman-janany, manana ny ray aman-dreniny ka mitsangàna tompoko ho anareo izay havany ireo izay miasa aty Koweït satria misy ny sasany maty vonoin'ireo patron izay ho an'izay sendra ratsy patron dia atsipy any anaty ranomasina. Mitsangàna tompoko. Samy raharaha isika, samy gasy isika, ray tanindrazana isika rehetra rehetra. Mitsangàna ianareo ray aman-dreny, mitsangàna ianareo zanaka, mitsangàna ianareo anadahy, anao izay hiverenany ireto havanareo ireto, anadahinareo, rahavavinareo ary zanakareo izay any an-tany lavitra any amin'ny fijalian'izy ireo. Mahatonga mitsangana dia noho ny firaisankina maha samy gasy. Za tsy miasa any Koweït, za tsy mipetraka any Madagasikara. Tsy tokony misy hitsanganako fa noho ny fitarainan'izy ireto taty amiko dia voatery mitsangana hanao izany fampandrenesana, hanao izany fangatahana amin'ny filoham-pirenena mba hanao izay hampody an'ireto ankizy ireto. Izay fa isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany, manome fotoana indray amin'ny manaraka. Veloma daholo.